avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manulcianoni Vovò. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Manulcianoni Vovò. UPRIM, Université privée de Madagascar. Manulcianoni Vovò. Na erivaika ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo mpanao fihetsiketsehana androany nandritra ny andro faefatra. Nanohy ny famoretana hatrany ny mpitandro filaminana, saingy tsy nahasakana ireo mpitaky izay tafavoaka teny Ambojatovo androany. Mpanao gazety iray avy eo anivon'ny Real TV no simba fitaovana rehefa voakasiktanina ny zandariny G6 teo am-panatanterahana ny asany hariva teo, nampiseho ny firaisankina ny mpanao gazety ka tsy nanaiky ny fampiasakera ataony ny mpitandro filaminana. Iroso amin'ny fitokonana fahoben'ny sindikany mpiasa-panjakana sy ny tsy miankina manomboka rapitso araky ny fanapahan-kevitra noraisin'ny sindikany mpiasa malagasy. Miompo amin'ny fitakiana eto andrenivohitra ihany koa ireo mpitolona rehetra any amin'ny faritra, mazava ny fitakiana, ny fialany Andry Rajoelina sy ny fanaovana marina eto amin'ny firenena. Ny Antsipriana izay. Fotoanan'ny fampalalam-baovao tsika indray eto amin'ny fitalavitra kolo atenina ny araba tomboky lasy tomboky vavy manasa anao ihany koa anaraka ny Antsipriana izay aty ampanimboana dia lanatsiny ny fahatarana noho ny fanomanana sy ny fikirakirana ny vaovao eny Akanja noho ny fahatarana ny fahatongavana ireo mpanao gazety izay ansahana ny ataontsika hoe fanarahana ny raharaha teny Akanja atao anatin'izay hetsika izay tamin'ity androany ity. Hoezahantsika ho tanterina atao anatin'ny fampalalam-baovao avokoa ny mahakasika izay. Fa hoentsika manokatra ny fampalalam-baovao. Mpanao gazety ray avy eo anivon'ny Real TV no simba fitaovana rehefa voakasitana ny zandariny G6 teo am-panatanterahana ny asany ny hariva teo. Teo ampiresahana ny zava-nitranga tamin'ny mpanao gazety hafa indrindra no nandefasany G6 bomba mandatsa-dranomaso miisa 4 tohina tamin'izany. Ny azony Kanja ny 13 Mey ireo mpanao gazety rehetra teny Ankanja nitaky fanazavana tamin'ny lehibe ny mpitandro ny filaminana teny an-toerana andao raha antsika ny Antsipriana izay. Fandrony sady ny androany hatramin'ny nanomboany hetsika leo de lestage niarany herisetra indray ny mpanao gazety teo am-panatanterahana ny asany. Mpanao gazety ny Real TV no voakasitana ny G6 ny hariva teo ary simba tamin'izany ihany koa ny findainy nenty asa teny Ankanja raha ny fanazavany. Toy izao zany le zavatra nitranga teo taria amin'ny Ambojatovo taria ambony moa zany ho amin'ilay lalana azo antongelam-bandiny misy ny fandrarafana bomba mandatsa-dranomaso dia tao aoriana ny force izay dia maka sary manao live en direct izay ny zava-nisy teo. Nazo toromarika izay hoe miemotra kely ianareo, hoe tena miemotra izahay, tena miemotra izahay. Dia hoe izy ireo tsika samby amin'ny asany, ino samby amin'ny asantsika fa manaiky izay hoe miemotra. Rehefa miemotra nefany sabo ataoko hoe 10 metatra lasa indrindra dia mijanona kasara ny ilay entona lacrymogène vonaka nina nefa dia tonga dia mpianjoro ireo ty telefona ty. Ty telefona UEP 40 Pro ty ny zavatra nisy ty ale tamin'ny 25 iny rehefa tonga tany amin'ny lavitra mpanao gazety moa izay zavatra izay hoe ty le tamin'ny 25 fa izao angamba vao hita maso takan'izao ny dega nahazo iny telefona iny. Rehefa miezaka presque hoe en live daholo moa zany medy amin'izao fotoana izao hoe dia manao interview anazy zareo. Vao nanao interview anazy zareo tsy nisy ray minitra kory dia tonga dia bomba mandatsa-dranomaso lacrymogène indray teo ambanina teo. Niezaka miparitaka izay nizara telo reo kalon anankitelo ireo indray rehefa avy eo no samy nisy tsirairay dia gaga izay hoe miendrika tsika ve zany zavatra izany. Le izy fahitana anazy zany dia zay tena hoe fanahinina le izy izay manao akanjo Real TV, manao badge, manao brasa dia zay nefa le zangantranga teo tsy haiko hoe
beko avy amin'izy na beko avy amin'izy fa dia izay aloha zany zava-nitranga ho anahy manokana. Teo am-pitangoronana ny resaka izany zava-nitranga izany indrindra ireo mpanao gazety teny Ankianja nonora rafany Jesisy hatrany Baomba Mandanjalranomaso inefatra ny sezy. Yun aqui, não pode nem fazer. Faz. Como que se janeiro? Fa não avançar, mas essa mano nessa não ah. Você vai desfiar na roda, já tô. Tohina tamin'izany ireo mpanao gazety rehetra teny Ankianja ka niarandrona nidina hiazony Ankianja ny 13 Mey hitaky fanazavana amin'ny lehibe ny mpitandro ny filaminana tsy nisy nipozy ity farany. Teo am-panatanterahana ny asany izay. Teo am-panatanterahana ny asany izay ny atao an'izao. Resy ny asany. Melohana ny herisetra tao amin'ny mpanao gazety ho ny filohan'ny olavitry ny mpanao gazety tonga teny an-toerana nampatsahivina tamin'izany fa manana fiarovana manokana araka ny fifanarana iraisam-pirenena ny mpanao gazety eo am-panatanterahana ny asany. Tena manameloka ny herisetra atao amin'ny mpanao gazety na avy amin'iza na avy amin'iza ary izy misy lalàna amin'ny fe ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety zoan'ny mpanao gazety ny mahazo fiarovana amin'ny fanatanterahana ny asany indrindra amina trangana fihetsiketsehana toy itony raisin'ny ordre des journalistes de Madagascar ho fa nitsakitsahana ny fahalalahana ny asa fanaovan-gazety ny tranga toy izany ary fanaovana herisetra amin'ny mpanao gazety. Atsaharo ny fanaovana herisetra amin'ny mpanao gazety voararany lalàna izany arovo ny mpanao gazety ho anareo mpitandro filaminana manampy anareo amin'ny fametrahana ny tantandalàna amin'ny fametrahana ny rafitra demokratika manampy anareo amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra izay mety hitondràna ny firenena ny mpanao gazety ary ioka ihany koa ho antsika olom-pirenena na isika mety ho voakasika izany ny fanavakavahana mpanao gazety ka aoka tsy izy izay fankahalana mpanao gazety. Mazava ny afatry ny filohany olavitry ny mpanao gazety eo anatrehany toe-java-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao na inona ambara na inona lazaina tsy azo ekena ary mila tsahatra faran'izay aingana tsahatra izay fampiasana hery amin'ny mpanao gazety manatanteraka ny asany eny akan'izay. Fa raha tsika ao anatin'ity horonan-tsary fohy ity ny ampahany amin'ireo fihetsika mpitandro ny filaminana feno herisetra izay tao anatin'izay efatra andro izay andao ary.
Miato santo. Cara,
Rano, tsisy manana rano venareo. Atao amin'ny hostia atao amin'ny hostia. Atao amin'ny hostia, atao amin'ny hostia. Atao amin'ny hostia. No, essa aqui é a nossa taça. Só a coisa pra ir que vai meter a missa só. Itu malaki sasi. Ai não, cap viam, sabe? Tu cap viraga. Ai já cap viam, sabe? Sabe bomba tem a polícia mal e tu já tá sofrendo. E bomba uma polícia boa, não. Agora vai tu fogo na casa. Vai se meter. Você quer marar? Se meter inteiro, vai matar tua bomba. Tá se marar fogo na casa, um tifo na tul. Ho any androany iverenantsika eo ny fizotry ny hetsika teny an-kanja androany rehefa vonona ny sary makasika izay. Fa emitra amin'ny faraika amby folo ny volana novambra ho avy izao ny fitsarana amin'ny mpanolotsain'ny tanàna Antananarivo Rakotoarsoa Albon. Sy rary nirina Clémence araka ny fanapa-kevitry ny fitsarana ho ny mpisolo vava azy ireo tamin'ity androany ity. Miantso ny fitsarana hijoro amin'ny fahamarinana eo anatrihan'izay eo anatrihan'ny fisamborana tsy aradrariny ny atra tamin'izy ireo mpisolo vava tamin'ity androany ity andoarantsika ny antsiprian'izay. Niakatra fitsarana androany ny raharaha makasika ny Rakotoarsoa Albon sy rarinirina Clémence momba ny fitoriany antenimerandolona azy ireo tamin'ny hetsika fitondrana bidon jaune sy jirona koa ary laboziteny anosy sy nanolona ny antenimerandolona ny alakamisy fa 17 septambra. Manolona ny toedra raha-pirenena ankehitriny nanapa-kevitra ny mpitsara fa amin'ny faraika 20 novambra ho avy izao ny fitsarana azy ireo araka ny fanio-kevitry ny mpisolo vava. Izy ireo zany placé sous contrôle judiciaire. Dia mazava tsara zany ny taratasy avy aty amin'ny fitsarana fa dia hoe ny faharetany izay contrôle judiciaire izay dia hatramin'ny fotoana andehanan'ny audience androany 30 septembre. Tsy misy moa teo zany filazana fa hoe mitohy ary tsy notifié na nahazo taratasy avy any amin'ny fitsarana izy ireo fa hoe mitohy izay contrôle judiciaire izay. Dia izay zany no azo ambara aloha aminareo mpanao gazety makasika ny raharaha mahavoatotoina an'izy Menada ireo. Misy moa zany ny objet saisi tamin'ny fananan'izy Menada ireo dia izay mbola voatanany amin'ny tandro filaminana anao ny fangatana makasika izany izay satria mbola tsy azo ireo noho ny fotoam-pitsarana azy nahemitra ny telefônina zany na ny any koa ny makasika anazy maromaro dia angataka main levée an'ireo objet saisi ireo izay mpisolo vava fomba ny hitazomana zareo
atao anatina arrestation arbitraire zay zavatra zay. Fatatsika ny lalàna momba ny lalam-panorenana malagasy ka tsy mety raha ranana lalam-panorenana malagasy dia tsy mety zavatra zay satria voatazona tsy arajarina ny tazombana anjareo noho izany dia mangataka amin'ny fahendreny apetrakatsika amin'ny fahendreny fitsarana ny raharaha mitoy ary tsy hitsatra ny tolona raha ny tatitra raha tsy tratra ny tanjona. Ny lahateny asy fanapa-kevitra izay niraisy ny Andry Rajoelina omaly dia tsy mamaly velively ny filan'ny vahoaka malagasy no nitetika sy fitaka lainga izay efa mahazatra azy ka iarovany ny fahefany fotsiny ihany ary resa be mampandriadrisa toy ny fanaony nandritra 19 taona izay kanefa tsy hitondra vokatsoa ho an'ny firenena akory. Misaotra ny sehatra iraisam-pirenena izahay mahasamana meloka ny fampiasan-kery sy ny tsy famelana malalaka ny vahoaka ny eo ny heviny. Tsy ampy anefa izany fa takinay amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny anamelohana sy ampiarana ny lalàna amin'ny olona manao abibiana amin'ny mpiray tanindrazana aminy. Ny anenjehana araky ny lalàna iraisam-pirenena amin'ny eloka nataony miampy ireo kolikoly sy fampahatrana ny vahoaka. Mba andrindratsika miaraka ny tolona ary dia ho atsanganay manomboka anio ny komity izay mpandrindra ny tolona. Ahitana vondrona samihafa toy ny solotenan'ny tanora Gen Z, ny Gen Y, ny Gen X, ny mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony, ny syndicat ny mpiasa mpanjakana sy ny mpiasa tsy miankina, ny mpahay lalàna, ny mpanao gazety, ny mpitondra fivavahana, ny manamboninahitra na ny amperinasa na ny misotro ronono, ny mpandraharaha, ny olom-boafidy sy olom-bavam-bahoaka sy be ny tanàna, ny mpanolotsain'ny tanàna sy ireo vondrona antoko politika ary ny diaspora ny ampitan-dranomasina. Miainga avy amin'io ny fandrindrana ny hetsika rehetra mba ampahomby ny tolona. Efa mazava ny feoan'ny mpitolona rehetra nandritra izay fotoana ny jorono izay koa mafisy ny etony horetany horen-danitra fa ny fialan'ny Andry Rajoelina no vahaolana lehibe takitsika manomboka izao. Tsy ivona nametraka fitoriana ihany koa ireo mpanolotsain'ny tanàna ny Antananarivo renivohitra momba ny fisamborana azy ireo tsy ara-drariny. Andrasana araka izany ny toy ny reto raharaha roa samihafa ireto. Ireny zany ny faneho-kevitry ny mpanolotsainy ny tanàna avy amin'ny fanoherana sy ny mpisolo vava mahakasika an'izay raharaha Baba sy Clémence zay fa miresaka mpisolo vava hatrany sika vo hitsakitsaka ny zon'olombelona sy ny zon'ny mpisolo vava eo amin'ny mpanatanterahana ny asany ho ny fanambarana izay navoaka ny olavitra ny mpisolo vava tamin'ity. Teo amin'ny tamin'ny 1 no nanomboka ny tangorona ireo mpanao fitakiana teny Antaninandro. Ny roso hiazona analakely izy ireo noho ny efa feno ny isa saingy voasakana rehefa hiditra nambondrina. Tonga niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana ireo mpitandra ny filaminana. Naharitrela ny fifampiresana teo amin'ny rotonta saingy samy ny ziriziriny tamin'ny heviny teo. Ny mpitandra ny filaminana mitaky ny iverenan'izy ireo. Na ny mesosokevitra ny mpitandra ny filaminana mba hoeny amin'ny maki na eny Betongolo. Ny roso eny Ambohijatovo hatrany anefa no nasiasika ireo mpanao fitakiana. Ny roso namaky barazy ny vahoaka ka nanapoaka ny bomba mandatsa-dranomasina ny mpitandra ny filaminana. Nanomboka teo amin'izay ny fifandonana mahery vaika teo amin'ny rotonta. Vaky ny barazy ny hariva ka afaka ny rodorodo nake ny Ambohijatovo izy ireo tao aoriany ny fifandonana ela.
ankilany hatramin'ny maraina vahoaka marobe no niainga teny Meritsetosika nanaraka ny lalam-pirenena voalohany hanampy ireo mpitolona teto Andrenivohitra. Tamin'ny ray ora atoandro izy ireo no tonga nandalo teny Alakamisy ny Fenoarivo. Niampisa izy ireo nanatevin-darana azy ireo hatrany ireo mponina teny amin'ny toerana nandalovany toy ny teny Ampitatafika, Anosy Satondrefana, Anosy Be sy ny sisa. Tamin'ny 3 ora sy 60 tolakandro no tonga teo Anosy izy ireo ary namaky ny sakana niaraka tamin'ireo mpianatra votovorona niazo avy hatrany Anambojatovo. Tamin'ny 4 ora mahery izy ireo no nikasa hiditra n'Analakely fanosakana ny mpitandro ny filaminana ary naparitany tamin'ny alalan'ny bomba mandatsa-dranomaso izay tsy nitsahatra ny fifandonana raha tsy efa maizina ny andro. Hatreto aloha tsy mbola miova amin'ny toetra ny jirama ialana tsiny amin'ny fampitana amin'ny vatana ao anatin'izao fampalalam-baovao zao. Isento vetivety ao anaty doka fosika mbola maro ny fanadidina vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo mbola iverenantsika eo ny mahakasika ny vizotry ny fitakina teny Ankanja ao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao sy ny manodidina an'izay ny tany amin'ny faritra ihany koa. Aza misaraka aminay ary ao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao. Lubereo. Menaka vilenta amin'ny vidiny sava be. Tanjaka performance ao daholo izany. Tena mitaiza moteur ty lupie, mampiena dépense. Premium Lube by Jovena, Lubéré la performance. Jovena, source d'énergie. Sarobidy aminakà loatra la famille kely ny vente crédit mirindra io za afaka magnamia zara ilendreo tantrano. Ya pitendry zava-maneno sakao nefa tsy nanana fahafanana ny anna instrument complet mihitsy amin'ny nefa androany miaraka amin'ny rindra tanteraka ny volo. Nampivoatra ny fiainan'olona maro teto Madagasikara vente crédit mirindra arahinao. Miaraka amin'ny mirindra tanteraka ny fikasanao. Mora di qua, basso fiolese.
fa inona tiany olana aiza laha teo tsy velona lesy le fiara taraiky indray le batery raha nefa teneniko foana hoe batery Bionix ampiasaina e tsara kalitao tapitra treo pan Bionix ilay batterie maharitra tsy misy fetry misy olana nga tsy mazaka indray le batery nefa mivadika ho teraka mila mankany amin'ny hôpitaly aingy an'izay ndao ny fiarako aloha ampiasaina ary e batery Bionix ampiasaina tsy manary anao mitoto tsarotra ho antsika matianiny eo misehatry ny fitaterana manandanja lehibe ny kalitaon'ny bateria ampiasaina mba ampirindra tsara ny asa Bionix bateria misy karazany ho an'ny fiara rehetra Bionix matanjaka sy maharitra Maintenant ou jamais ny efatra aogositra hatramin'ny 10 oktobra isaky ny mividy entana miaraka amin'ny fanamorana fandoavam-bola Fanta Crédit mirindra eny amin'ny magasin Cosmos dia mandray anjara amin'ny fisarihana loka goavana no sarihana amin'izany loka voalohany télé TCL 85 pouces loka faharoa moto 5 et 150cc loka fahatelo salon fanamorana ny fandoavam-bola Fanta Crédit mirindra ao amin'ny Cosmos irery ihany miaraka amin'ny mirindra tanteraka ny fikasanao PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Après le bac, optez pour l'option 2+1, 2 ans à Madagascar et 1 an en France pour obtenir votre bachelor. Vous avez la licence, optez pour l'option 1+1, 1 an à Madagascar et 1 an en France pour décrocher votre master. Plusieurs filières et spécialités dans 2 prestigieuses écoles en France. Parcours études en France, Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Financez vos études avec le crédit PAC étudiant de la BNI Madagascar. Car votre projet d'études en France commence chez nous. UPRIM, Université privée de Madagascar. Vous avez le bac? Bravo! Vous cherchez la meilleure université pour vous accompagner à réaliser votre rêve? Écoutez, UPRIM est là pour vous. Cadre agréable et de normes, salle de classe spacieuse et lumineuse, diverses activités para-universitaires, stages et visites d'entreprise chaque année, possibilité de bourse d'études à l'étranger, cours de chinois mandarin gratuits, internet illimité et haut débit, diplôme, DTS, licence, Master 1, Master 2, reconnu par la fonction publique, 5 mentions au choix, paramédicaux, gestion et management, droit, commerce et marketing, communication. N'attendez plus. Inscrivez-vous à l'UPRIM Andavamamb. Contact 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Ndao mokatra aingana kokoa mba aleo tena ara-tsakafo. Ampiasao ny motoculteur manana tanjaka ilainao sady mora kojakotsaina ampiarao amin'ny remorque mahazakatra amin'ny ray fangy 5 tonnes. Ampikotiarana vitsy mifidy lalana sy angady maranitra natokana ho azy. Azonao jifainao amin'ny Batimax tsara lalàna ex Universal Import. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mora. Anoizantsika ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Niakatra teto Antananarivo ireo vahoaka manamorona lalam-pirenena voalohany nitaky famoahana ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika Anarivon'ny Mambo ary nanampy ampitolona taty Andrenivohitra. Nitombo isa miandalana isaky mandalo tanàna izy ireo mandra-pahatongavana teny Ambojatovo ny hariva teo. Naparitaka ny mpitandro ny filaminana tamin'ny alalan'ny bomba mandatsa dranomaso izy ireo raha nikasa hiditra teo Analakely ary nirava tsikelikely raha ny zava-nisy teny an-toerana androany. Gabin Eloa. Nienga tao mieritsetosika ireto vahoaka tarihiny ben'ny tanàna ireto ny maraina hiakatra aty Andrenivohitra hitako fa mitsorana ny solombavam-bahoaka karajery Saint Antoine izay voasambotra omaly no antondiny izy ireo tany ampiengana. Teny amin'ny lalana izy ireo no naheno fa nivoaka ny solombavam-bahoaka fa tsy niverindalana ary teo amin'ny tetezana hiditra alakamisy feno rivo izy ireo no nifanenana tamin'ny ray ora atoandro. Nienga tao mieritsetosika ireto vahoaka tarihiny ben'ny tanàna ireto ny maraina hiakatra aty Andrenivohitra hitako fa mitsorana ny solombavam-bahoaka karajery Saint Antoine izay voasambotra omaly no antondiny izy ireo tany ampiengana. Teny amin'ny lalana izy ireo no naheno fa nivoaka ny solombavam-bahoaka fa tsy niverindalana ary teo amin'ny tetezana hiditra alakamisy feno rivo izy ireo no nifanenana tamin'ny ray ora atoandro.
dia makasitraka makatelona atsika rehetra izay tena nifanohana ny fanampy tsy hakanavaka tao anatin'ireny atolony ireny satria miady tsika ary miady hatramin'ny farany isika kanefa herisetra moa ny setrin'izany isan'izany ny fatapahan'ny tanatsika isan'izany ihany koa ny tena mpandehanana teny ny vony sy daka sy ny ompa sy ny rehetrarehetra kanefa ny anteko aminareo dia ny hoe efa déterminé hatrany ambolohantsika satria ny ady nataontsika dia nivoahan'ny malagasy rehetra na olom-bofidy na mpianatra na vahoaka tsotra nanaovana hery famoretana nanaovana hery setra nanaovana ramatahora kanefa nitokona amin'ny rarina amin'ny nitsiny ho an'ity Madagasikara ity tsy avelantsika ho latsaka tany ny rahan'ireny namantsika ireny noho izany tolontsika dia mbola mitoy satria mbola misy namantsika migadrany amin'izao epitsika zany mandamina anazy zareo izotra moramora satria ny antony efa misy vahoaka koa miandry anazy any taorin'izay nanohy ny dia hiakatra aty andrenivohitra hatrany ireo vahoaka anampy ny mpitolona nizotra ary ny tombo isa hatrany izy ireo tamin'ny toerana rehetra izay nandalovany toy tao alakamisy 20 ampitatafika teo nisy zato andrefana tonga ry mpitandro ny filaminana ny vahoaka avy any amin'ny lalam-pirenena voalohany miroso ary ireo mponina nisy zato koa manatona azy ireo tafiditra tao ampovoany arak'izany ny mpitandro ny filaminana ireto nitoy ny dia ary tonga nanatevin-daharana ihany koa ireo mponina anosy zatondrefana anosy be ny aloha lalana azy ireo ny mpianatra avy amin'ny polyteknika votovorona voazakana teo anosy kely ireo mpianatra katratran'ireto vahoaka ireto teo anosy tamin'ny 3 ora sy sasany teo niaraka nahazo alalana tamin'ny mpitandro ny filaminana izy ireo rehefa avy teo iazo ambohijatovo ny kasahidina teny analakely ireo mpitolona tamin'ny 4 ora mahery fa nosakanany mpitandro ny filaminana teo andohany analakely ary naparitany tamin'ny bomba mandatsadranomaso ary nitarika ireo vahoaka ny rafatsy kelikely tsy tafiditra teny amin'ny kianjany 13 Mey hatramin'ny ariva teo izy ireo maro ireo sary ny avaka nandritra ny hetsika androany andao etsika ao anatin'reto sary tsy akiteniteny azo ny mpanao gazetana teny an-toerana ny sombon'izay sary miavaka teny akan'izay ndao ary
Yan! Arata na bakit sa hirap. Yan! Sita ka sa fatin, tawag! Panasan na resign, daw! Daw! Ialary teo ry zandry fa tsisy misy ilana lahy teo. Ankoatra ny olafitry ny mpanao gazety izay nitsangana manoloana ny fampiasa kely amin'ny mpanao gazety tamin'ity androany ity. Isantsangana ihany koa mivoaka tamin'ny fanginany ny olafitry ny mpisolo vava. Vohitsakitsaka ny zon'olombelona sy ny zon'ny mpisolo vava eo amin'ny mpanatanterahana ny asany araka ny fanambarana navoakan'izy ireo androany. Isan'izany ny fihetsika mpitandro ny filaminana izay mampiasa bomba mandatsa dranomaso amina toerana tsy tokony anatanterahana izany. Eo ihany koa ny fanakanan'ireo mpitandro ny filaminana andreo mpisolo vava izay tokony ifandray sy ifanerasera amin'ny olona rovany. Ao anatin'ity fanambarana ity mampatsiahy ny olafitry ny mpisolo vava fa misy ireo lalàna tokony hoajaina toy ny lalam-pandrenina sy ireo fifanarahana iraisam-pirenena izay nankatoaviny Madagasikara. Anoizantsika ny fampalalam-baovao iroso amin'ny fitokonana fahoben'ny sendika ny mpiasa-panjakana sy ny tsy miankina manomboka rahampitso araka ny fanapa-kevitra izay noraisin'ny sendika ny mpiasa malagasy androany. Miantso ny mpiasa rehetra namafy ny tolona ihany koa izy ireo araka ny songadina tao anatin'izay fanambaran'izay. Andoarantsika ny Antsiprieny. Tsy noraraina ny mpiasa malagasy nandritra ny fitondrana rajoelina ho ny sendika ny mpiasa. Nanapa-kevitra araka izany izy ireo fa iroso amin'ny fitokonana fahobe manomboka rahampitso araka ny nambara ny sendika ny mpiasa malagasy na avy amin'ny fanjakana io na avy amin'ny sehatra tsy miankina anamafy ny tolona fitakiana ny fialany Andry Rajoelina. Manoloana ny fanambarany Andry Rajoelina omaly dia rehefa ny vory maika dia maika ireto mpitarika sendika rehetrarehetra atoriana ireto dia nahatsapa fa tsy noraraina tao anatin'izany lahateny izany kanefa dia anisan'ny mitondra ny marary indrindra tao anatin'izao fitondrany Andry Rajoelina izao. Eo ihany koa ny vonomoka sy fandratrana andreo zandry zanaka teo anivon'ny GNZ. Eo ihany koa ny fasairanana momba ny resaka jiro sy ny rano dia nanapa-kevitra izahay ireto iantso ny mpiasa rehetrarehetra na mpiasa tsy miankina na mpiasa-panjakana ampitsahatra ny asany rehetra manomboka ny rahampitso
satria ny antony dia tsotra ihany mila miverina ny asan'ny mpiasa malagasy ary voalaza ao anatin'ny lalam-panorenana andin'ny 720 zay mba ho an'ny resaka asa mendrika ao anatin'le izy kanefa tsy izany zavatra misy tsy nirarainy ny filoham-pirenena tsy nirarainy ny mpitondra fanjakana ny mpiasa malagasy. Miantso ny mpiasa rehetra ampitsahatra ny asa ary ho saijoro manoloana ny fitantanana mamotika ny firenena araka izany ny eo anivon'ny SSM. Miantso zany zay ny mpiasa mpanjakana rehetrarehetra isy ny fandaminana raha pitso dia samy mivoaka eo amin'ny toeram-piasany daholo fotsiny aloha mety isy ny solotenanay akanareo tsirairay aby any andamina ny hetsika rehetrarehetra satria azadino tsy maintsy misy ny fandaminana ao anatin'izany. Aokitsika tsy atahotra ny fampiororony ny lehibe antsika tsony zay efa lany daty reo satria omaly zany dia tsy manana ministra tsony ianareo mety migereny affaire courante fotsiny sisany teo aloha fa mino fa tsy afaka anakana atsika amin'ny zoatsika izany. Faharoa ireo ho an'ireo izay tale na tale généraly izay na chef de service izay manakatsakana atsika ao anatin'izany dia omeo anay ny lista sy ny anaran'izy ireny fa ho avy ny fotoana fa raha madio tanany ireny olona ireny mba mety hafahafa ahy fa raha ohatra kosa tsy madio tanana ao anatin'izany ka miezaky ny anao tsindrifalahy foana ampangina amin'ny vavantsika dia ho avy koa tsika amin'ny angady sy ny arina fa izy sy ny fitsarana no mifankahita rehefa avy eo. Efa tamin'ny volana May no nametraka fangatahana hamalina ny fitakiny ny mpiasa saingy tsy namaly ny fanjakana. Fotoana izao ijoroana anavotana ny firenena hoy ny fanokevitry ny SSM. Izay zany ny akony zava-nisy teto Andrenivohitra sy manodidina tamin'ny ankabeny androany fa tany amin'ny faritra. Nidina an-dalambe indray ny mpianatra avy amin'ny universiteny Toliara mazava ny afatra. Miala Rajoelina mitsangana ary tanora ireo mpianatra izay manainga firaisakina amin'ireo mpiara-mitolona rehetra. Amin'izao fotoana izao, Bonhomme Élisée Toliara. Miala Rajoelina mitsangana ary tanora izany ny teny fanevan'ireo mpianatra avy eo anivon'ny universitény Toliara nidina an-dalambe indray androany. Ny tanjona hoy izy ireo dia ny hanohy ny hetsika sy tolona ho fitakiana ny rariny sy ny hitsiny ary koa hanehoana ny firaisan-kinina amin'ireo mpitolona manerana ny nosy. Ny fialan'ny Rajoelina ihany no vahaolana raha ny nambaran'ireo mpianatra. Mila president vahaolana ka noho izany miala teo ampy izay ny lainga vandy aie peupleny aie iny problème maro tsy mila koa zahay miala teo tsy mila sasy zahay ny renina koa varo mandotaka agnana ny rovonoa tsy misy dikany fialany deverenata tsaikida fa ihany Rajoely ro miala iha tena miala fahendrena farany angatany aminao zay mpianatry magnatao fialana raha tsy vitanay io afindramin'olon-kafa amin'izay androso Madagasikara. Aia tsika Toliara eto, aia tsika Toliara. Raha toy tsy natao ho an'ny mpianatra avao Rajoely mila miala. Zahay tsy mila fifangalana kristiana araka amin'ny gouvernemanta zao. Rajoely avao. Nareo zandaro, nareo polisy, zanabahoaky nareo. Laha nareo mamono anay, mamono ny vatanareo ary ny tragnonareo hainay aby. Nihazo ny lalana aveny manday ireo mpianatra nandalo any Besasavy ary hatreny Betania ny tanjozotra ho any an-tapitanana. Teo amin'ny bazary sy kama nefa dia voasaka ny mpitandro filaminana izy ireo. Nisy ny fampiresana haritra teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo mpitolona tapaka fa miverina ireo mpianatra anomana paikady hampahomby ny hetsika indray. Izy moa zany izy dia tsy raha malala fa tolom-bahoaka fa ho fandaminana satria zay olo manaraka lamina dia kenena andamina zareo mahazo autorisation malalaka zay manao ny hetsika filaminana ataonay ary va amin'ny roa fa miala ny civil zay tsy manao hoe civil tsy miaraka aminay fa civil anjara zareo amin'ny règle civil fa mpianatra miaraka aminay zahay mandregliazy andao tsika andamina paikaditsika manday vetivety zay aveo tsika miverina eto ndray tsika fa tsy hoe akory miempotra zay mitolona tsy maintsy mitohy mandra-piala ny Rajoelina fa zahay andeha andamina fandaminana fanajana ndreto chef reto satria mba nanaky anajana izy androany zay angamba. Etsy ankilany
ny avy eo anivony cellule de crise dia nanao antsoavy tamin'ny vahoaka manontolo mba handray anjara amin'izao tontolona izao. Araka ny fanambarana natao teo dia miantso ny vahoaka tsy ankanavaka Toliara mba tonga eo amin'ny kianjany populahy Jojony amin'ny kianjany fahamarinana raha ampitso alarobia amin'ny sivy ora tongava fa tolona iresantsika malagasy rehetra ity atao ity hita fa araky ny resaky ny filoham-pirenena omaly dia tsy vahaolana amitsika ny fandravana ny gouvernemanta ny faharoana ny ministra fa aoka izy hatsapatena fa izy mihitsy no tsy mahomby amin'ity fitondrana ity ka mba ho tonga saina hiala amin'ny fitondrana izy. Nateo aza ny fanakanana sy ny fampiresana tamin'ny mpitandro filaminana nilaza ireo mpianatra fa hitoy-hatrany ny tolona mandra-pahazahoana ny rariny sy ny hitsiny. Avy any Toliara dia iverina vetivety ao Antsirabe sika. Antoy androany ny etsika fitakina tsy mandray lakire izay nataon'ireo mpampianatra sy mpanabe. Mivondrona ao anatin'ny sendika mitafa ao amin'ny faritra Vakinakaratra amin'izao fotoana izao mpampianatra sy mpanabe. Mivondrona ao anatin'io sendika io izay nanapa-kevitra fa indina an-dalambe hanamafy ny etsika fitakina iarahana amin'ireo mpitolona rehetra ihany koa raha ampitso andrindrina Rendriamiarosokolo Antsirabe. Tokony ho folora marany atao eo dia efa tonga teto amalona ny Francisco Antsirabe voalohany ireo mpampianatra sy mpanabe izay mivondrona ao anatin'ny sendika mitafa avy eto amin'ny faritra Vakinakaratra. Tonga noho ny etsika fitakina tsy mandray lakire izay efa nanomboka ny alatsinainy fa 7 ny volana septambra 2024 lasa teo izay natao am-pilaminana tato anatin'ny faritry Francisco Antsirabe voalohany. Gaga nefa ireo mpampianatra ny maraina teo fa tsy azo idirana ary nihidiny vavahady teto amin'ity Francisco ity ka dia teto amalona ny vavahady ireto farany no nanao ny etsika fitakina. Voatery tsy maintsy hidina an-dalambe izahay ho ny filohan'ny sendika mitafa eto Vakinakaratra manoloana izao toetra raha izao ary hanamafy ny tolona iarahana amin'ireo mpianatra. Zao fandina ny vavahadin'ny Cisco zahay anao etsika mpilaminana zao dia midika fa manosika anay anoy ny etsika miaraka amin'ireo tanora mpianatra université eny amin'ny Diary zareo. Noho izany rehefa tsy nisokafana ho anay Cisco dia voatery zany zahay tsy maintsy hidina an-dalambe eny amin'ny androany. Mahakasika ny toetra raha-pirenena raha vahiny gouvernemanta mazava ho azy efa tsy ampierinasa intsony ny ministra fanabeazam-pirenena teo aloha. Izahay kosa zay sendika mitafa raha mbola ministra mitavozavoatra andreny tsy nahitana tombontsoa fanabeazana ny mbola miverina eo nahita toerana dia tsy ekenay zany. Ho an'ny androany tsy maintsy isy ny fidinany an-dalambe satria nisakanany zahay ane tsy te hidina an-dalambe averiky foana fa tokony any amin'ny enceinte-nay zay dia rainina Cisco ny tokony hitaky. Nefa kosa hitantsika zao fandina ny birao zao idiny zao noho izany anatevin-darana eny amin'ny gare zay rehefa avy eo. Taorin'izay dia tsy niandrela fa hidina an-dalambe avy hatrany ireto mpampianatra sy mpanabe izay mivondrona ao anatin'ny sendika mitafa avy eto Vakinakaratra ireto ary niazo ny kianja fahaleovantena. Tsy katra nefa tamin'ity androany ity fa vitsy ireo mpanao fitakina no tonga tetỳ toerana ary raha vao azy izany avy eo mbola mitontolona rapitso amin'ny folora maraina ho hatrany ny filohan'ny sendika mitafa eto Vakinakaratra. Mandeha ny raha matahorana mandeha ny faneriterena mpampianatra tsy anatevin-darana ny mitafa tsy ekena intsony zany mianjatsika tsirairay avy mitohy ny tolona miakatra avy hatrany aty amin'ny draine Vakinakaratra Cisco Antsirabe faharotsy rapitso alarobia amin'ny folora maraina rehefa mbola idindry zareo ny birao manatevin-darana eny amin'ny garitsika ho amin'ny rahampitso. Ampy zay faneriterena mpampianatra namana sahitsika mijoro zotsika mariany ataona fa izahay mpitarika sendika tamin'ny mitafa na ho tambazana sezazy ary na ho tambazana vola be tsy emitra amin'izao tolona zao mihitsy zahay tsy hamadika ny tolona fanabeazana zay raha tsy tanteraka somatsara ireo zavatra rehetra zay nitakinay fiaina amin'ny mpanabe milamina zay nitanjony mitafa. Mazava araka izany fa nanapa-kevitra ny hidina an-dalambe ihany koa ireto mpanabe sy mpampianatra izay mivondrona ao anatin'ny sendika mitafa avy eto Vakinakaratra ireto ary koa anatevin-daharana ny etsika fitakina izay ataony GNZ. Lamina tamin'ny akabeny ny fitakina nataon'ireo mpianatra ny universitény Mahajanga mitaka ny fialany Andrajoelina androany. Namela malalaka azy ireo mpitandro ny filaminana nandritra ny etsika tany an-toerana na izany aza tsy azo atao intsony ny mangina manoloana ny zava-misy any an-toerana ireo ray aman-dreny amin'ny vondrona ho fanoherana fampahantrana ny malagasy mpiray tanindrazana amin'izao fotoana izao. Christian Andriamierikolo Mahajanga.
tao anatin'ny filaminana tanteraka no nanehony ireto mpianatra ny universitény Mahajanga ireto ny fitakina ny fialan'ny filoham-pirenena amin'ny asany nandritra ny fidinana an-dalambe nataon'izy ireo teto an-tampon-tanànany Mahajanga ny maraina teo tsy tahaka ny mahazatra niova lalana ireto mpianatra ireto tamin'ny fivoahana ny campus namonjy ny lalan'ny RN4 iny avy aty Sotema ny lalan'ireo mpianatra hankanesana ety amin'ny ville efa niatrana teny amin'ny Galana ny mpitandron'ny filaminana ka taorian'ny fifampiresahana tapaka fa omena lalana izy ireo ka ny mpitandron'ny filaminana no nanokatra ny lalana sy manaraka ny sisiny ary aorian'ny filaharana Nandritra ny filaharana nataon'ireto mpianatra ny universitény Mahajanga ireto nilamina ny teto an-tampon-tanànany Mahajanga tsy nisy ny torabato tsy nisy ny fandrobana tsy nisy ny bomba mandatsa-dranomaso tsy nisy ny fikasihan-tanana ny fitateram-bahoaka nandeha tahaka ny andavanandro ohatra tsara izorana nohizana ny fitakina ny zo fototra ny fanehoan-kevitra an-dalambe ampilaminana nataon'ireo mpianatra ny universitény Mahajanga ka hitaoman'ireo ray aman-dreny mivondrona ho fanoherina ny fampahantrana ny malagasy praitany-drazana ny famerenana ny fahefana eo ampelantanany vahoaka no vahaolana ho izy ireo eo anatrehany hatezeram-bahoaka manerana ny nosy zao avereno any amin'ny toerana nazahoana ho azy iny fahefana eny aminao iny ka ahafahany zany tompo-pahefana zany ray ampitsangana amin'ny tanjana ny firenena koa mitoa arak'izany ny tolona miantso ireo erivelona rehetra misy eto amin'ny firenena ny mpanao politika ny syndicat ny fiarahamonim-pirenena ny fikambana tsara sitrapo rehetra etsetreetsetra efa niantso isika ireo tanora sy mpianatra zanatsika izay nitaritolona ka andao ary fanome tanana ara-pilaminana tsy misy ny fandrobana ny fananany hafa isika miaraka amin'ny ireo tanora sy mpianatra zanatsika ireo ka ahafahantsika ampitsangana miaraka ny firenentsika azahoany ny hery ny ray ka isiny ny ainga vao amin'ny fampandrosoana vahoaka malagasy tsy manaiky lembenana no mitsangana amin'izao fotoana izao ho iatrany izy ireo ka tsy azo anaovana balarora sy ny famendrifendrona tahaka ny nampiainana azy ireo nandritra izay fito taona izay fa isan'ny nanoho ny fitakina ihany koa ny mpianatra tao Antsiranana Androany enitra izy ireo naneho ny fitakiny ny fialan'ny Andrajoelina sy ny fahamarinana ho an'ny naman'izy ireo Rivaldo izay lavo nandritra ny tolona tany an-toerana sy tany eo Bezarakolo Antsiranana nampiakatra ny atezerana ny fanambarana nataon'ny filoha Rajoelina tamin'ny alina tsy nisy akory ny teny fanajana ho an'ireo ny aram-boina tsy nisy fanazavana mazava momba ny raharaha mahakasika any Rivaldo nagnano kabarinaly tsisy dikany namanele zay latsakely karako zay tsy magneky amin'ny namane maty anao tsy mandray andraikitry mialanao namane ny vonianao zay anao namonjina anao namonjina donc zay tsy agneky zay milanao miaky tena miala taky fametram-pialana avy hatrany izy ireo tsy misy atakandro satria efa very fitokisana tanteraka amin'ny fitondrana ankehitriny magnoloana zava-misy iainana eo amin'ny université Antsirana mangataka izay aby ialan'ny président iny ihany fa raha ohatra tsy miala anao président Riny Rajoelina mitoy ihany ny tologno miala ao anao zay vao mijano
université iaby aby vao malagasy fa zahay ndray tsy mila laporgasy sasy fa zahay io matoa nalefa tena babanay hianatsy volinahitsy ho anay zay ary volinahitsy ho an'ny firenena satria zay omany ho mpianatsy hahay raha zahay tsy misy jiro rano sy miany zahay fa nomay rano tsisy ary abatoka mbo tsisy rano rakanjonay maloto mamina te Andra Joel zahay tsy mila laporgasy niala iazany vaolana tsy misy fampanantenana pôkaty namenao vahoaka leo zahay tompo leo zahay afahadraky mametra-pialana tompo manoloana izao krizy zao mahatsapa ireo tanora fa toy ny zanak'akovo ireny sy hita maso ny PDS satria nesorina ny ben'ny tanàna voafidy tsy refeo ireo solombavam-bahoaka hoy ny fanazavana tsy misy mijoro miaro sy mihaino ny feon'ny mpianatra. Ayo, monsieur le député, c'est quoi tu sur le paix? Alors, tu cites ayo, monsieur le député, yano, kafa fata na boka. Gouverneur, afande fa école, qu'est-ce que Luxembourg? Ça va continuer zarno, zarko bilara boka. C'est comme le roet, juste les tisramanzar, c'est boka tsao. Ayano, c'est sur le paix, c'est quoi être? Et après c'est quatre. Merci. Boka tiko. Hoy ireo mpianatra ampahatsorana tsy hijanona intsony ny tolona raha tsy mivaly ny fitakiana miala rajoel mila rano mila jiro mila fiainana mendrika raha mbola mitohy ny fanginana dia hitohy koa ny tolona ampila minana rapitso ary antsony izy ireo ny vahoaka manontolo antsiranana anatevin-daharana. Dia izay ihany koa ny masaka azona roso tamin'ity anio ity ankasitrahany ianao nanaraka ny fampalalambavao hatramin'ny farany sampana fampalalambavao manome fotoananao raha mpitso amin'ny ora mahazatra amin'ny fampitana mivantana ny zava-misy eny akanja mahakasika an'izay fivoarany toedra raha-pirenena sy ny fitakiana amin'izao fotoan'izao zay tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ao amin'ny raha-pitso indray veloma tompoko. UPRIM, Université privée de Madagascar. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Université PEF, parcours études et formation. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivava. Avec c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.